fankalazana ny fahadimapolo taona ny joroan'ny foibe-pirenena momba ny fikarohana ampiarina ny eny ambanivohitra na ny FOFIFA dia ho tanterahana eto Antananarivo ny 2017 Jiona 2024 ny FOFIFA Tour amin'ny alalan'ny fiaonam-be ara-tsiantifika amelabelarana ny lohahevitra hoe fomba fijery mifameno momba ny fikarohana ara-pambolena omaly ankehitriny ary rahampitso ho amin'ny fampandrosoana maharitra any Madagasikara. Kolankoatran'izao moa zany dia fotoana iray fampizarana eo amin'ny siantifika izay manao recherche sy ireo olona hiantefan'ny vokatra izay anaovan'ny siantifika ny recherche. Misy lahatra moa ny voalohan'ny repoblika sy izay rehetra miaraka aminy fa ny fanatsarana ny tontolo ambanivohitra, ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra no ahafahantsika mampandroso any Madagasikara dia izay no mazava-dehibe ny colloque karakarain'ny FOFIFA androany satria ny FOFIFA dia centre de recherche mikaroka manokana momba ny ireo zavatra sy semence ny azo ampiasaina any ambanivohitra any dia ny colloque ohatran'izao zany ny fotoana ahafahana mifampizara traikefa miresaka manazava mitantara ny zava-misy ao amin'ny FOFIFA sy amin'ny recherche agricole. Antoky ny famokarana maharitra ny kalitao masimboly tafiditra indrindra ao anatin'ny politika akabean'ny fanjakana amin'ny fampivoarana ny famokarana na ny transformation agricole izany. Ny vokam-pikarohana raha mahakasika ny vary izay nataon'ny FOFIFA eto Madagasikara. Isan'izany zao ny tsemaka, isan'izany zao ny fivary, isan'izany zao ny makalioka. Ireny dia vokam-pikarohana nataon'ny FOFIFA eto Madagasikara. Fa betsaka izay no natao fa ny anisan'ny pekady apetraka miaraka amin'ny FOFIFA amin'izao fotoan'izao dia ny mijery hoe inona ny variété ana vary tena mety isaky ny faritra. Variété anankitelo na efatra zany no tena hoe anisan'ny vokarina betsaka zany satria rehefa maro loatra koa ny ataoko hoe ny variété izay aparitaka dia tsy hitany tatsatsony hoe inona ary ny tokony ampiasaina. Ka amin'izao fotoan'izao zany pekady apetraka miaraka amin'ny FOFIFA dia izay hoe misafidy mijery inona ireo variété isaky ny faritra na ny vary an-drano na ny vary an-tanety ny hoe ataoko hoe ambony ny vokatra azo avy. Anisan'ny masimboly mahomby tamin'ny vokam-pikarohana ny Apemba ary manampy betsaka ireo tantsaha amin'ny famokarana no izy tsy dia mila rano loatra. Tena tanjona ngeda be zany dia tanjona ambony zany dia amin'ny fanjariana sakafo ho an'ny Madagasikara satria raha fantatritsika dia ny Apemba ny volo mahay mampiasa rano indrindra izany hoe izay kely azo dia andraindray dia izany hoe kely zany rano mampiasaina mihoatra amin'ireo hafa rehetrarehetra dia mety zany izy manerana Madagasikara indrindra amin'ny faritra atsimo izay tratra amin'ny ahitana. Dia vokatry ny fikarohana natao moa zany amin'ny volana septambra izao no avoaka amin'ny fomba ofisialy atao homologation zany ny variété anankiroa izay hita atao anatin'izay. Tsy araky ny eritreretintsika hoe sakafo mahantra sy sakafo mafiady fa ny Apemba dia be otrikaina lavitra mihoatra ny vary sy ny katsaka ary ny zavatra vita taminy dia be tokoa azo hohanina izy ohatran'ny vary nefany rehefa ahodina ho lafarina izy dia be mihitsy betsaka ny zavatra azo ampiasana azy. Notokanana nandritra izany fankalazana izany ny amfiteatra FOFIFA izay nasimban'arenana ary napetraka ny tsangam-baton'ny fahadimapolo taona ho marika izany jaobily volamena ny FOFIFA izany. Ensemble, transformons le secteur agricole.